Eny ary, salama salama daholo antsika rehetra amin'izao fotoana izao manaraka ny zana-pandaharana défi ny misy anao a. Misy an'ity taratasy ity aty an-tanako, dia izy ity nanaovantsika défi amin'ity an'ity. Minaviana kely ngamba nareo hoe atao ahoana ary izy izany a. Efa nandramanay a, io foriporitra be io dia foritra 15 a, anatin'ny 30 segondra fa vita io, na mbola 30 ara dia vita foana. Dia izay nampanaovintsika sedra ho an'ny olona izay sendra antsika eny an-dalana eny a. Andao avy hatrany ary. Tovovavy kely iray a, andeha ho aiza ndry izany? Andeha hianatra. Andeha hianatra, eny ary, f'iza ny anaran-dry aloha? Mino. Mino sy Matoky, eny ary e. Mino aho fa efa vonona izy izany hanao an'izay lalao izay a, dia efa hainy ihany koa ny fandehan'ny lalao miaraka amin'ity taratasy ety an-tanako ity a. Alefantsika ny chrono arany a, stop a. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, enina farany. Sarotra be. Sarotra be ozy ndry. Tsy sarotra io fa mila mampiasa saina kely fotsiny angamba ndry. Tsy hoe kely fa be dia be ny fika azo anaovana an'ity taratasy ity an, foritra 15 fa mbola malalaka be ihany koa ny fe-potoana hoe 30 segondra izany fa mety ho hain-dry ihany na atoroko an-dry ihany rehefa avy eo hoe ahoana fanaovana anazy. Izay fa sao dia misy kokoa an'olona na ohatr'izany mijery télé antsika. Oui, coucou ho an'ny izay mpiara-mianatra mifantatra rehetra, dia ho an'i dadanay sy mamanay, dia ho an'izay mijery du mine. Coucou ny avy any amin'ny mine nareo rehetra rehetra, dia izay akia mino a, dia mazotoa mianatra, veloma manaraka indray. Iza ny anaran'i lahy ô? Lahatra. Lahatra, tokony miteny koa lahy hoe Lahatra ô, fa tsy miteny hoe iza ny anaran'i lahy ô. Lahatra ô. Eny ary e, tsy maninona fa manao an'izay défi izay tsika. Raha vitan'ny lahy mamoritra an'ity 15 an, dia mahazo ny 5000 ariary elah. Alefa! Alefaso ary e, raikitra! Top ary e! Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tapitra ve? Tapitra ny chrono antsika. Tsy vitan'ny lahatra izany ilay izy fa tokony atao haingakaingana kely fotsiny dia ahoana izy teo? Ahoana fahitan'ny lahy anazy? Tsy naninona ve sa sarotra sa mora sa ahoana? Sarotra be ilay izy. Sarotra be nefa vitan'ny lahy ilay izy fa ilay chrono fotsiny no tapitra. Ie. Eny ary izay dia amin'ny manaraka indray. Veloma. Veloma. Ie dia mbola tovovavy ihany, tovovavy foana moa izany ny tato lalao ity fa efa nisy tovolahy ihany teo an. Iza ny anaran-dry akia? Fiderana. Fiderana hono. Ary ilay namana koa? Aleo anontaniana ihany ilay namana. Miangola. Miangola fa i Fiderana moa izany no hoe hilalao amintsika hono an. Dia alefa, tonga dia ataontsika aforotry ny 15 iny an, anatin'ny 30 secondes. Top ary. Iray, roa, telo, efatra, dimy, enina, fito, valo, sivy, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oay, vitan-dry ilay izy akia. Azo moa izany ny lalao an. Ahoana ilay izy, ohatran'ny hoe sarotra be nefa moa? Sarotrarotra ihany ilay mamoritra an'ilay taratasy fa mafimafy be ilay izy. Sarotra satria manenjika fotoana koa angamba e. Fa raha milamina tsara mety hoe nikalikalin-dry tsara iny dia nataon-dry kely be dia vitan-dry iny na 30 ary iny mbola mahavita fa efa nandramanay. Eny ary fa aleo omena vola izany fiderana aloha an. Efa nitsapatsapaka ihany ny volan'ny fiderana dia mahazo 5000 ariary aho fiderana fa naharesy tamin'ny lalao antsika. Veloma nareo dia mazotoa dia mandra-pihaona. Dia izay ihany koa ny défi antsika ao amin'ity anio ity an, azonareo atao an, afaka andramana tsara any an-tokantrano any na ihany koa hoe miaraka amin'ny namana dia mba manaonao défi hoe ity ve vitanareo raha ao anatin'ny 30 segondra foritra iny 15 na tsy haiko atao 20, 30, tsy maninona fa izay tianareo foana. Amin'ny manaraka indray aho mitondra défi ho anareo dia veloma mandra-pitafa indray, veloma.